andrefa tanàna dia nahita an'ilay masoandro aho dia nanaraka azy teo aho dia nitify tamin'izay fa raha mbola misy dia hoentiko manaraka And ya, miarahaba antsika rehetra indray a. Raha mbola misy Tonga eto amin'ity resadresaka ity androany, miala tsiny noho ny fahatarana fa mbola maro ny zavatra saika hoe atao a, mbola nanamboatra an'ity chat ity izao ilay izy vao mba metimety a. Misy ihany koa lien, niezaka ihany koa manao an'ilay live stream zany direct amin'ny YouTube ka ho anareo izay any amin'ny YouTube dia miarahaba anareo fa ya, mbola vao test ny chat tsy mandeha. Any amin'ny YouTube zany tsy dia tena afaka mamaly tsara, indraindray koa ny connexion afaka miteny koa nareo hoe mety ve le izy a. Jerijereko eto ihany le commentaire, misy décalage hono le any amin'ny YouTube eo amin'ny 10 secondes eo, miala tsiny fa raha sady mijery Facebook sy YouTube tsy le connexion angamba tsy dia matanjaka loatra, mbola jerena tsara ny tena fanaovana an'izay fa tsy maninona fa vao test koa le izy, tsy fantatro, indraindray koa angamba mety tsy mandeha na ohatrohatr'izany fa zay le tsy mora ny manao zavatra. Iza ny ao? Miarahaba an'i Stéphane, salama, mba omeko exercice amolahana le tanana mba ahafahana mampiabasy amin'le tendry gasy. Raha vao manoratra ohatr'izao aloha ianao dia tsisy azoko mihitsy le zavatra soratanao a, ranga. Aleo vakiko amin'le fanoratranao io, SLM me mb meo exercice omolahana le tagna mba ahafahana mampiara basy aml tandrigasy ranga ftn tsy tafavoaka. Ok, merci zoky be a. Ok, zay a tsy azoko. Miarahaba ny Fidy Andria, miarahaba ny vahiny Nirina, salama daholo mpankafy mozika. Mandeha nga ny YouTube antsika? Ya, mandeha izy ao fa ohatran'ny ratsy be ary le connexion a. Vao manao test fotsiny sady mitest eto ihany koa zay no nahataraiky anahy teo satria ya, miram le connexion, tsy mazaka le internet ko ny tena marina. Mila mividy internet tsaratsara zany. Tsy mahazaka an'le izy, tsy fantatro ny Facebook ve matanjaka tsara, zay le izy tsy mora le manao an'ilay zavatra. Hitako eto zao le izy tena miraikitra be fa mbola andeha foana ny test de hita eo ny anaovana azy amin'ny manaraka. Miarahaba ny Njakarabe, miarahaba ny Njeva Daniel Ravahiminjoro, manaja misaotra amin'ny fandraisana. Ya, tsy mandeha le YouTube, le connexion kaika tsy mahazaka, tsy maintsy mbola jerena ny momba an'izay a. De miala tsiny sahady ho an'izay miezaka manaraka an'le YouTube zany fa hitako eto izy de miraikidraikitra mihitsy izy ato a. Ny ato amin'ny Facebook angamba mandeha tsara, miarahaba ny Valisoa, salama, hitako ihany ity ny farany, le compte taloha maty. Ya, mankasitraka amin'ny fizarana. Miarahaba, firy loha tsika ny ao a, ohatran'ny vitsivitsy tsika ny hitako eo, eo amin'ny 17 eo fa tsy maninona. Nanao test koa, be dia be ny zavatra saiko ataoko androany fa lany fotoana teo am-panaovana an'ilay chat ity aloha zany zao efa mandeha dia efa mba mahafinaritra fa mba misy hoe afaka jerena mazava tsara fa le sady manao test an'le YouTube eto amin'izay zany le vidéo mba tonga dia mankany amin'ny YouTube koa fa tsy mila. Miarahaba ny Felany Aina Tiana Rivelo Leha, tonga soa, tsy mazaka mihitsy ilay internet zany a. Jerentsika kely aloha ny connexion, tsy hitako izay olana fa tsy mazaka le izy e. Ya, inona ny resadresantsika androany? Asiantsika hirahira ihany aloha ohatran'ny mahazatra, dia avy eo tsika manao miezaka zany tsika manao zavatra hafa rehefa avy eo. Inona ny hira? Nisy nangataka an'le hoe tsy mety milaza, sa ahoana moa ny tablature an'le tsy mety milaza ny lirikia raha tsy diso aho? Oh, ay ay ay, misy lasa misy chat anankiroa ty zavatra ty, esoriko le ray. Ya, ahoana hozy izy le tablature tsy mety milaza? Raha tsy diso aho efa nosoratako iny taloha fa mety mbola mila soratana indray angambany izy amin'izao fotoana, de iny zany no ataontsika. Aiza ty? Iny zany no ataontsika. Ya. Le tsy mety milaza ny ataontsika zany, tsy mety milaza any Ricky. Na ty gitara ty ary ohatran'ny tsy mbola voaregle fa miala tsiny aho fa ohatran'ny le izy zany tsy vita mandeha tsara mihitsy. Regle kely vetivety e. Miarahaba an'i Ady zay, miarahaba an'i Jonathan na Sandratra Arivo. Zay mahafinaritra an'le misy an'le chat eto e. Tsy mila mandeha maka ary intsony fa hitako eto daholo fotsiny le resadresakareo zany. Hirahira kely tsika dia avy eo hanome izay torohevitra ato an-tsaiko ato fa tena tsy nanomana aho, miala tsiny a. Tsy haiko mandeha any aminareo any a. Mety ho asiako casque kely angambany fa manjary lasa tsy henoko ny feoko. Dia amin'izay tsika mifampahenoheno eto. Azafady. Ya. Dia izay le izy. Ya, un deux. Ya, un deux. Asiantsika effet kely ny vocal amin'izay mba ohatran'ny hoe tsara ny feo zany na dia tsy de tsara loatra ary a. Ya. Manako be. Ohatran'ny ratsy kely le feo an'le, ratsy kely ny feo an'le, ah ya, zay zao izy a, manakonako, ça va, misy un deux maheno, ya, ah ya, studio, afaka asiantsika pop kely ve? Ah, un deux. Inona izany feona gitara zany? Misy ohatran'ny misy chorus le gitara dia ohatran'ny hafahafa ny feony fa esorintsika aloha le chorus. Tsara ve zany feo zany? Ohatran'ny hafahafa. Delay, misy delay aloha rangahy, tsy asiana delay a. Zay. Ay le misy an'le autotune ve le izy? Nareo hoe maheno an'le izy hoe mety exercice efa indroa zay Stéphane niteny an'io teo a. Exercice famolanana tanana hozy izy. Ay ty ka, zay. Exercice famolanana tanana, de exercice famolanana tanana, de izy ihany manoratra an'izay eo. Lasa tsika. Ré a. De eo misy ohatran'ny mélodie kely. Inona ary zany? Azafady fa manako loatra le gitara, azafady. Zany rehetra zany mila jerena daholo rehefa hoe tena tianao hivoaka amin'le tena itiavanao azy le izy a, enao kely. Zay. Ya, misy kely fotsiny. Manao ohatran'ny afaka atao tsotra fotsiny. Mety tsy hitanareo tsara angamba fa reo amin'ny reo fotsiny zany de manao le mélodie. Tsy mety milaza vety omaly fa sary manjavona ka tomany, tomany. Tsy mety mifoha ve sa tsy nary nefa tô tetsy ambadika ihany, ihany. Re. Ya, zay le tsy mety milaza lava loatra le hira, dia aleoko ajanona fa ngo de lany ny méga ny sasany a. Fanorona kely tsotsotra fotsiny an'le accord a. Miala tsiny fa tsy mary mijery foana hoe ngo de mbola misy effet le izy a, dia manako any le izy, le accord a, ré a. De rehefa zay ny fomba fanaovako azy, misy an'iny balade kely iny fotsiny zany izy, manao an'le le ohatran'le korotana be zany le tierce sy ny tariny iny tamin'ny farany, fa manao an'izay le mélodie, na ohatrany ratsy flou koa zany tanako zany a. Manaonao ohatr'izay zany le mélodie eo, ohatra hoe manao an'le manao kely hoe atao hoe faran'zay mora mihitsy zany izy, de na atao ambany ato. De zay vao manao sol. Ya, de eo am'le rehefa somary ataoko octave kely fotsiny le izy, fa raha eto zany de ohatran'ny lasa ohatran'ny hoe eo foana le izy, fa atao kely le ré aty zany, manao paozina la, manao an'le hoe ré F, sina kely an'izay, ré F aty maso, manao ohatran'ny karazana pull off kely eto, de ataoko suspendu kely, afaka atao ré fotsiny fa ataoko suspendu kely fotsiny. Ré de ya, zay ny momba an'le tsy mety milaza. Miarahaba ny Lucas Rija, Olivio, Eric Faniso, miarahaba anao a. Andritina Tery Rahery, salama, afaka asiana astuce enrichissement en accord reny ve? Efa maro ihany izy ireny nandalo teto a. Efa maro, araka ny teneniko hoe ny enrichissement a miainga avy amin'ny mélodie ny base-ny a, de avy eo am'izay le enrichissement apetraka eo amboniny. Zany hoe mora kokoa manao enrichissement rehefa misy olona mihira eo a, de ianao mametraka an'le gitara am'izay tiavanao azy, fa raha tsisy olona mihira de lasa eo fotsiny ianao, de tsy hitanao zay atao a. Fa tsara le izy misy olona mihira, de afaka apetraka ao le variation an'le izy. Raha ohatra ka anao tena hoe te hianatra enrichissement, araka ny teneniko foana, dia tsara mampiasa jazz lead sheet na real book na ohatrohatr'ireny, mianatra jazz standard reny zany a, de mila mihay mamaky mélodie na tablature na solfège zany, de manao an'le mélodie aloha ianao. Ohatra fotsiny zany a, ohatra hoe mélodie zany misy manao accord zany, ohatra la, ohatra, de avy eo manao ohatra hoe mi neuf, la, de avy eo a manao ohatra hoe inona, ohatra fa dièse mineur, de avy eo ohatra manao si mineur, de avy eo a mi mineur, mi majeur anao zany zao a, tsisy nininona. Fa rehefa asianao mélodie zany a, de lasa enrichi ho azy le accord ampiasainao. Veriko indray, ohatra manao la ohatra, de avy eo fa dièse mineur, de avy eo si mineur, de avy eo mi majeur. De tsisy mélodie zay a, de zay le izy. De avy eo misy olona mihira am'izay a, de zahanao apetraka le izy a. De raha le olona zao mihira, de tsy voatery ataonao la majeur, afaka ataonao, ohatra ataonao la de neuvième, ohatra, lasa mahafahafa misy indray ny feo c'est tout, ohatra c'est tout. Ah, lasa zavatra hafa indray ny ataoko, fa ohatrohatr'izay le izy a. Ohatra asiana mélodie zany, ohatra le la teo a, zany hoe mélodie zany ataoko am'ty. Ataoko la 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 fa dièse mineur ato fa tsy ato satria zay le mélodie. De lasa ohatr'izao ny paozin'le fa dièse mineur satria ty le mélodie tiako atao, na manao ohatr'izao zany fa tsy mety le izy, de lasa ohatr'izao ho azy le izy satria zay le mélodie tiako henoina, zay le mélodie tianao henoina no mahatonga an'izy lasa enrichi ho azy. Lasa enrichi ho azy izy. Asa le mi zany a, ohatra hoe de mi, de lasa ataonao ohatra hoe mi ad neuvième. Ohatra daholo zany zavatra rehetra zany e. Fa le izy misy lalàna bien sûr, ianao ohatra hoe raha manao la zao anao, fantatrao ny nature-ny hoe majeur, dikan'izay afaka manao majeur neuvième ianao a, majeur sixième, afaka manao majeur septième ianao, afaka manao majeur six neuf, manao suspendu deuxième, manao suspendu quatrième, fa tsy afaka manao mineur ianao, tsy afaka manao septième dominant ianao, tsy afaka manao neuvième dominant, tsy afaka manao 11e, tsy afaka manao 13e amin'ny majeur rehefa un zany izy. Rehefa ohatra indray izy a mineur, de afaka manao mineur septième, mineur sixième, mineur neuvième, mineur 11e, mineur majeur sy ny tariny ireny. Rehefa dominant indray izy a, de afaka manao dominant neuvième ianao, dominant 11e, dominant 13e, de asianao altération. Zany hoe ianao zany tsy manao, tsy miankina amin'le contexte. Raha ohatra manao an'le la, de avy eo fa dièse mineur, de avy eo izy de mila fantatrao ny degré an'le accord rehetra ao anatin'le progression, de eo anao ny afaka mametraka hoe la io zany ny ataontsika hoe tonique an'le izy a, de afaka manao ohatra hoe majeur septième raha mi-permettre an'izay le mélodie, na afaka manao an'le ad neuvième, afaka manao sixième ohatra, majeur septième ohatra, majeur sixième, eo fotsiny hitanao majeur septième sy majeur sixième, de efa manome an'izany feon-kira mahafinaritra zany. De ohatrohatr'izay koa, ohatra manao mineur anao, de afaka ataonao ohatra hoe mineur septième, mineur sixième, mineur raha midina zany six dièse cinquième. Fa ny tena essentiel an'le izy fotsiny hoe mila mianatra schéma kely zany ianao zany. Ohatra hoe miteny zao, ohatra hoe ataontsika fotsiny ohatra hoe sol 13e, de efa tonga de fantatra ah zao zany sol sixième, ah zao ny paoziny zany. Zay no tena important koa, mila ianarana zany le izy, de avy eo am'izay no mampamotiver am'izay hoe rehefa inona ny ampiasaina. Fa rehefa mipetraka ary le izy, ohatra miteny zao hoe ré 11e, de ahoana ary zany? Zay vao hoe ahoana ary ny paoziny zany? Fa tsara koa le izy zany hoe fantatra hoe ré 11e, tonga de pa tonga de efa ré 11e, de efa hitanao zany hoe aiza ato ohatra, de manao na eto zany, de matetika zany ny ré antso mankany sol. Afaka manao ty anankiray ty a, mahafinaritra be raha ohatra hoe amarana hira zany. Ohatra hoe ataontsika ny lehilahy ty a, de ohatra hoe manao zany tsika lehilahy, de avy eo manao an'le fa dièse mineur, de avy eo manao an'le si mineur septième, de avy eo manao an'ilay mi, de avy eo miverina la. Afaka atao majeur septième ohatra lehilahy, de avy eo ohatra lay mi mineur, le fa dièse mineur tazomina fa dièse mineur septième any, de avy eo atao mineur septième ihany koa le si. Afaka ataonao mineur neuvième, de eo am'izay misy karazana. Ohatra hoe hanao manao si mi septième fa atao kely dièse cinquième matsy zany ilay izy, de avy eo afaka manao zavatra mafina. Famaranana hira zany, de avy eo zay vao la manao la 6 9. Tsara famaranana hira la 6 9 fa tsy la majeur septième fa la 6 9 na la sixième koa tsara famaranana hira zany, au lieu de la majeur septième de la majeur sixième ohatra. Sarotra ny mampaneno an'ilay izy rehefa tena tianao somary enrichi ilay izy. Zay ny momba ny enrichissement sady zay koa zany ny torohevitra afaka omeko androany ya. Andrianarivo Andry, salama e. Rehefa inona reny ampiasaina onzième reny? Misy miankina amin'ilay progression ilay izy, fa ny tena fampiasana ny onzième rehefa somary atao appel zay izy de mahafinaritra be le feo. Ohatra hoe le io moa ohatra fanaoko foana le ohatra hoe zao manao hoe ahoana moa zany, ohatra hoe ohatra hoe fahitana azy raha ohatra hoe do zany zao le onzième zany zay foana e, de afaka eritreretinao ilay izy raha amin'ny gitara hoe inversement ilay izy, dia hoe manao fa ianao zany raha do quatrième, fa ny basse atao an'le cinquième, de zay no manome an'le sol onzième na atao hoe sol septième suspendu quatrième moa zany izy raha hoe amin'ny gitara, fa zay onzième ihany koa. Hitanao zany feo mahafinaritra be zany e. Fa raha amin'ny tanana hafa izy raha ohatra hoe zany ato indray izy raha manao paozina fa ato de ity ny basse alaiko, de afaka manao kely ohatr'izao de avy eo manao to zany. Zay zany le tension an'ilay izy. Fa raha ato izy manao hoe le tamin'ny anina iny zao misy onzième le antsony anarako iny. Aiza moa misy an'le iny? Ohatra hoe ahoana moa le izy? Andramatsola, andramatsola, ny antso ny anarako. Hafa indray ny azy ny ampiasaina izy antso ny anarako. Hitanao misy kely an'ny onzième iny eto, manao kely indray zany ohatra hoe satria hiverina ohatra hoe re de ohatra zay le onzième, de afaka asianao kely mbola midina kely, mbola manao bémol kely ato. Za zao improv fotsiny hoe mametraka mélodie kely de apetapetraka amina progression le mélodie e, miainga fotsiny anao de lasa kely fotsiny, ohatra hoe manao ohatra hoe ohatra tsy haiko, afaka départ koa ohatra hoe ré ady neuvième ato Georgia, Georgia. Ohatra zany, hitanao le mélodie no mitondra anazy de lasa miova ho azy le tanana. Raha manao re zao de afaka ataoko hoe: Love me tender, love me sweet. Hitanao, manao mi mineur, fa mi mineur septième mety no itiavako azy, de zay no anaovako azy. Afaka ataonareo fotsiny hoe: Love me tender, love me sweet, na na na, simple be, na na, somary asiana épice kely am'izay arakaraka an'le feeling. Ohatra hoe ataontsika majeur septième fotsiny: Love me tender, love me sweet, 11e, na, de avy eo bémol 11e, na na na, de ataoko ady neuvième ohatra atao zany, de ataoko octave kely amizay: Love me tender, love me sweet, na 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 na, 13e, na na, de avy eo mineur septième bémol cinquième ohatra, na na, de faranana amina sixième 6 9 am'izay le izy ohatra, fa tsy atao majeur septième, tsy de tsara mamarina majeur septième, fa atao 6 9 izy tsara ya, 6 9 oa ty potserina anankiroa etsy, de ny anankiroa eto sy nareo ma 6 9 oa, satria ty le neuvième de ty le sixième ya. Zay ny resaka enregistrement, mino fa mety nanampy anareo zay. Misaotra anareo konkoa nanontany, fa za tsy nisy zavatra ambara mihitsy androany, naika resaka an'le apps kely fotsiny a androany a. Misy update vaovao a ho avy a, de resahako anareo fotsiny hoe inona ny zava-baovao atao a. Maro ny zavatra namboarina. Zavatra hitranga voalohany aloha zany a, rehefa misokatra le apps, tonga de eto amin'ny hira le izy a, eto amin'ny hira le izy fa tsy any amin'ny lisitra ntsony amin'le version vaovao zany. Faharoa, le classique tamboho koa efa ao anatin'le version vaovao. Mbola tsy mivoaka le izy a, le 5.5, fa mbola misy olana, de mbola tsy haiko hoe mbola mety ho asiana anina koa ao. Efa nieritreretiko ihany le izy fa asiana tononkira zany, hoe mila internet kely am'izay a, de afaka rehefa mampiditra hira zany de afaka mitady tononkira, fa tsy mila mbola mitady tononkira zay vao copiena makao, fa mitady tononkira amin'ny alalan'le app fotsiny zany a, dia tonga de ampidirina zany, hoe rehefa mampiditra hira eto zany a, de mety ho hoe mitady tononkira eto na eto, mbola tsy haiko tsara nanaovana azy, fa mbola mety tsy amin'ity version ty, fa mety a mbola amin'ny version manaraka. Inona koa ny zavatra niova? Araka ny teneniko hoe rehefa mijery an'le playlist dia tsisy zavatra fanovana ntsony zany eto ohatran'le teo aloha. Ny ato a mbola afaka zaraina ny playlist. Misy zavatra konkoa nampiko kely a ho anahy manokana le izy, ho an'le Gasy Tab amin'ny maha plateforme azy zany a, asiana protection kely le izy a, fa raha nareo tsy maninona le izy zany, hoe le hiran'ny Gasy Tab zany a tsy afaka zarainareo zay fotsiny zany, ny ohatran'ny hoe copyright kely ny anahy, fa raha hiranareo afaka zainareo zany, hoe raha mizara ohatr'izao zany nareo a dia tsy azo zaraina le izy satria Gasy Tab ny nanorina an'ilay hira, fa raha ohatra kosa nareo no nanao an'le izy zany, hoe nara-mpampiditra anaranareo, de afaka zarainao nareo a an'izay olona tianareo aloha hatreto, fa mbola mila dinihana daholo ny zavatra rehetra zany a. Fa zay aloha ny anaovantsika azy. Inona koa ny zavatra tena nahafinaritra namboarina tato a? Eo am'le mampiditra hira, le interface zany, rehefa manova nareo a, de matetika zany rehefa le maketo a, de misy an'le espace le izy, de lasa mikorotana zany rehefa le manao hoe, de miverina ato am'le Chord Pro. Fa am'izao fotoana zao zany le izy efa tsisy an'iny espace intsony zany a, dia efa mety tsara zany le izy. Efa afaka ampidirina tsara zany raha ohatra ka hoe hanao misy zavatra tianareo ovaina. Misy mahatsara azy le manao ChordPro, misy mahatsara le manao an'le tonga de direct. Fa raha ohatra hoe hanao ampiditra tablature zany nareo, de ato amin'ny ChordPro ny mahatsara anazy. Inona koa zay angamba no tena zava-dehibe iny interface iny. De teto zany nasiana kely an'itony icône kely tony zany teto de ato tsy misy miova, soratra tsy miova. Ty mbola misy tsy mety ihany hatramin'izao, tsy haiko mihitsy manao azy fa ajanona amin'io aloha zany le manao an'ilay auto scroll, fa tsaratsara kokoa ty page ty ny ampiasaina io. Tonga de potserina fotsiny le écran de efa mety le izy fa tsy mila miandry zany, kitihana kely de tonga de miova le izy. Soso-kevitra kely sady exercice ho antsika: misy an'itony tsy ampy tony ohatra, de afaka anareo manampy azy. De any aoriana any, mbola tsy hatreto aloha, misy an'ity hoe upload ty zany hoe hanamboatra ohatrany hoe database online, de afaka alefanareo any le hira, de tsy mila intsony hoe zaraina any amin'ny groupe na hoe ahoana, fa tonga de direct ao fotsiny lay izy. Izy mbola manaraka antsika ato i Tafita ya, miarahaba anao. Tohizako any aloha le app. Afaka manontany ao nareo fa androany tsy de misy zavatra ambara loatra. Mino aho efa haintsika daholo angamba ny raha atao amin'ity. Tony Love tony tena hira mahafinaritra tony. Mankasitraka, miandry fa ny baksilana indray manaraka ya, mahafinaritra iny. Alao henoina kely e, alao henotsika kely vetivety eto hoe ary manahoana le ao amin'ny YouTube. Ohatra mandeha ihany le atao amin'ny YouTube, lasa somary stable ihany le izy ato. Ato moa zany firy ny olona ato? Olona roa fotsiny mijery ato, fa mandeha tsikelikely io. Ny anton'le YouTube tsy de tena hoe inona akory, fa misy ny olona Facebook mantsy amin'ny téléphone ihany, amin'ny ordinateur, iPad ny afaka jerenao, fa YouTube mba eo amin'ny salon zany ianao de mandefa télé, de eo anao mijery azy. Zay no anton'le YouTube, fa tsy de tena hoe de afaka téléchargena koa zany ho an'izay mila an'le vidéo fa tsy Facebook. Fa jerentsika ny kalitao an'le izy de mety ve le kalitao? Efa mora izarana am'izay zany ty version ty, fa nga moa le izy sarotra le izy tsy mora vao maika le izy mbe sarotra ty version ty, satria ny antony tsy de misy mizara loatra le olona, de tsy ilaina zany le mizara an'le izy fahitako azy. Fa système tsy miova. Afaka manao an'le raha ohatra hoe ty moa zany zao ampiditra hira zany ohatra tsika ataontsika test. De ovaiko ny anarana, satria raha vao ataonareo gastab io de tsy afaka zarainareo fa ataovy an'izay anaranareo. De rehefa manao partage zany nareo de araka ny teneniko hoe io tsy mety direct Facebook sy Messenger io, fa tsy maintsy any amin'ny Drive ny ataonareo le izy, na mijery any amin'ny eto zany mbola ho asiantsika hoe téléchargement, de afaka téléchargenareo local le hira zany, de zay vao mizara nareo mankany amin'ny Facebook. Le système tsy miova, le système tsy miova, fa izay no anton'ity zavatra ty hoe upload ty zany, hoe tsy mila mizara intsony nareo fa potserinareo fotsiny le upload, de mandeha any amin'ny site ny Gastab le izy raha tianareo zaraina, de le olona mila zany tonga de maka ao fotsiny, de ze ohatran'ireny tononkira reny e, zany hoe misy database publique zany eo. Fa ny mbola le izy tsy maintsy asiantsika système kely, satria manjary lasa tsy miodina le izy, tsy mivoatra. De mba miarahaba ny afa ina Antonio. Efa azoko le fandehan'le intervalle, fa le suite d'accord sisa le hoe raha tonalité X de inona ny règle ahafantarana azy zany ve? Tsy mampiasa cycle de quinte? Efa misy vidéo nanazavako an'izay hoe cycle de quinte, de zay no jerenao, na cycle de quarte, de ao anatin'izay daholo ny zavatra rehetra ahafantarana ny accord toy any cycle de quinte na diatonique harmonisation, hoe raha ré ny tonique anao de inona avy ny accord ao anatiny. Zay ny atao hoe diatonique harmonisation, efa nazavaiko iny e. Raha manao an'le do gamme, afaka miainga gamme, afaka ianarana tsianjery ihany koa, fa raha tena hiditra lalina de mianara gamme. Zay ny gamme de do majeur. De inona aby ny accord ao anatin'izay gamme de do majeur zay rehefa ampiasaina? Ny intervalle 1 3 5, verina zay indray 1 3, zay natao hoe triady, zany hoe do, mi, sol, ré, fa, fa la, de mi, so, ti, de fa, la, do, de so, ti, ré, de la, do, la, do. Inona zany la, do, ré, la, do, mi, de avy eo ti, ré, fa, de avy eo izy de do, do, mi, so, do. Azonareo zay le mandrakotra an'le accord, de zay no manome an'le hoe do, mi, so 1 majeur, de avy eo ré, fa, la mineur, de avy eo mitohy ihany mi mineur, de avy eo fa majeur, de avy eo sol majeur na dominant, de avy eo miverina la mineur. Ya, tsaratsara kokoa mandeha ohatr'izao, de hitanareo le intervalle. Jereo tsara: do, mi, so, le do mazatra zany, fa reto telo ambony reto fotsiny. De jereo am'izay hoe le do makany amin'ny ré, de le mi makany amin'ny fa, de le sol makany amin'ny la, de hitanareo tsara le fandehan'le izy. De jereo indray rehefa anao mi, le ré indray makaty amin'ny mi, de le fa makato amin'ny sol, de le la makato amin'ny ti, de zay mi mineur, de avy eo fa majeur, de afaka miverina. Afaka anaovana tsara zavatra tsara le triade, ohatra. Inona moa le raha nataoko moa tsy tadidiko? Ohatra. Tsy tadidiko. Ohatra. Zay zao mampiasa an'le tierce fotsiny. Ya, de zay momba an'ilay lay apps version 5.5 izy ty a. Tsy de mbola misy hoe hira vaovao inona ny ao, fa ho an'le olona vaovao zay mijery an'ilay izy zany a, de efa mba misy hira mba hoe 30 zany ao a, tout au moins efa mba miakatra ihany izy zany a, de mandeha tsikelikely eo a. Ndao aloha tsika hira kely anankiray eto ary ity efa nataontsika raha mbola velona, lava loatra, fa ataontsika io andininy io fotsiny zany a, sady mba asiantsika évangélique kely am'izao akaiky ny krismasy zao zany aloha zany. De sady raha mbola misy fanontaniana ay, le exercice main droite ngamba mivalika eo avy eo, de zay fanontaniana ray eo a, de zay. Ay ay ay, natsanganao zanakao aho, avy be zany a. De do. Zany hoe ampidintsika, afaka aloha atao là, tonga de midina any mihitsy zany a, ataontsika là mihitsy a, satria tsy te hikorotana amin'ny any eto, fa sa osa ataontsika sarotra hoe andramana mba manao an'izany hoe la dièse zany ya. Ok, la dièse na ato zany, ato ny diavaka azy. Natsanganao zanakao aho, nantsoina ho zandrinao, mbola eh fa ohatran'ny tsy marina, marina ve zany? Natsanganao ho zanakao aho, nantsoina ho zandrinao, fa mbola tao efa natolotra. Inona no ataoko, Jesosy ô? Inona no avaliko anao e? Tsy mbola nahita fitiavana lehibe ton zay moa, fa raha mbola velonao zany no faniriko, hitsaoka anao ny antony fisiko, hitsaoka anao. Azafady. Hitsaoka anao ny androko rehetra, hitsaoka anao, ho anao tsisy fetra, hitsaoka anao. Avy be le izy de tsy mahazo fiany. Aleo ovaina angamba e. Zay ny tena ilaina an'le diminué zany hoe tsy efa nazavaina tamin'ny herinandro raha tsy diso aho. Raha nanatrika ianao dia fantatrao fa efa nazavaina tamin'ny herinandro zany resahanao zany, fa ya ilaina ny diminué ho afaka ovaina izy raha mety. Ohatra hoe dominant de ovainao diminué, tsy maninona. Ohatra hoe sol de afaka ovainao kely si diminué ohatra, na si mineur septième bémol cinquième, de toy izay ihany koa ny diminué afaka ovainao dominant ao anatin'ilay lay gamme an'le izy zany a. Ohatra fotsiny afaka manao zany, ohatra hoe de raha manao sol septième de afaka ataoko ato diminué ato, hitanao mitovy mihitsy le si diminué, si diminué a, si diminué, fa tsy si diminué septième a, flou izy zany. Si diminué a, jereo tsara fa mahasamihafa an'io sy ny sol, le basse fotsiny de makato fotsiny le izy zany hoe afaka manao sol septième zany au lieu de manao si diminué, si diminué septième. Jereo tsara, si diminué, si diminué septième, de si mineur septième bémol cinquième. Misy karazany telo le tension. Mahafinaritra ahy. Afaka isaka le izy. Zay fotsiny no ohatra anankiray. Mba ay le main droite, ay exercice na main droite, efa misy vidéo nalefako any ay exercice na main droite, mianatra mitendry ny anarany. Tsy averiko eto le izy, fa ny afaka teneniko angambany a, jereo aloha ny vidéo iny de zao fotsiny atao zany iny hoe mianatra mitendry ny anarany. Fa ho an'ireo efa mahay kosa de zao indray atao. Mianara aloha esoriko ty efa ho tapitra koa isika. Mianara mitendry an'ireto anankiefatra ireto. Zay indray zany ny atao. Nisy an'le vidéo nasehoko iny moa zany e, intéressant be le izy, fa miala tsiny sahady fa tsy ho an'ny débutant le izy, fa efa ela nitendrena gitara ianao vao mahatafavoaka an'le izy zany. Le hoe manao test kely zany ianao hoe le ahetsika tsiraidray le izy, de hoe mba mihetsika ve ny sasany sa ahoana. Ohatrany misy mahay any le izy, fa ty test kely anankiray zany andramindray, ohatrany hoe manao ciseau double ohatr' zao zany, itestena kely an'lay indépendance an'le tanana zany, hoe zay tianao anaovana an'le izy zany tokony mety foana, hoe reto roa reto ny ahetsiko, reto fotsiny ahetsiko, reto fotsiny ahetsiko, de ohatrohatr'izay zany. Ty indray andramana aloha, fa ohatrany vitsivitsy ihany mahay an'le izy, fa ny torohevitra fotsiny a, mianara indray mitendry amin'reto efatra reto zany, hoe misy accord tena hoe efatra zany retrendrenao. Ohatra fotsiny le accord le ohatrany somary manao le raha manao do septième zany ianao ohatra, miaraka amin'ny ankikely ohatra izy efatra, manao ohatra zao anao, de izy efatra, izy efatra mihitsy zany tonga. De raha manao ohatra hoe 13e complet ianao zany a, de izy efatra mihitsy ndray mitendry daholo ty a. Raha tsy atao arpège, raha atao arpège mantsy afaka mba hoe misaotisaoty, fa tonga de ndray tendrena zany, de lasa izy efatra mihitsy zany mametraka an'le son, de mivoaka tsara le izy. Na manao 11e complet zany a, fa raha ohatra reto fotsiny, de lasa tsy reto telo reto fotsiny a, fa asianao ankikely izy, de tafiditra daholo. Raha tianao ty son ty, indraindray mantsy tsy de tsara satria efa ato iny, de efa tsy averina intsony. Fa raha ohatra hoe manao an'le anankiray teo zao, le manao an'le ohatra hoe zay vao manano be dia be a, zay indray anarana efatra raha azo atao ya. Zay momba ny main droite, de jereo le vidéo iny zany ya. Zay ngamba ny fanontaniana ato a ya. Firy mbola misy? Eo amin'ny 30 eo tsika, mino aho fa voavaly. Misy fanontaniana tsy tazako ve? Salama, ny ahako manao mélodie, Adriano ty, fa tsy tazako le izy. Manao mélodie ny tena tiako, fa le mianatra accord le matsiro reny no sahirana, ohatra hoe le neuvième reny. Merci am'ilay torohevitra aloha e ya. Afaka asiana sisy enregistrement efa nalefako teo ya. Ok, alors anao hira ray farany ato aloha mandra-pa, de raha tsisy fanontaniana intsony, de zay ny androany, efa nahavita ihany tsika. Amin'ny heriny moa inona? Amin'ny heriny ngo de krismasy amin'ny heriny, ah, krismasy amin'ny heriny tsy misy, fa pause, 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 de manaova fety sambatra daholy. Amin'ny heriny koa mbola tsy misy satria mbola premier a, zany hoe tapa-bolana zany tsy misy ny takarivantsika, fa na mety amin'ny talata tampotampoka eo, amin'ny talata mety misy tampoka raha misy vaovao a momba ny apps ihany angambany amin'izay fotoana izay, hoe inona. Fa ty apps ty zany no mivoaka, mety araka ny teneniko anareo hoe zay tononkira zay aloha no tena ataontsika laharam-pahamehana am'izay a, moramora zany mitady tononkira, de mazoto ny olona ampiditra accord ya. Atsika anao kely tony zany efa nataontsika daholo e, loatra nefa inona no tiako atao, inona ny tsara ato, inona ny tena ilaina? Ay, tsy koa zany tsisy miresaka intsony. Ok, tsy hitako kayamba e, alao atao kayamba, fa kayamba jamba lasa atao amin'ny ao amin'ny Facebook le izy mianatra mitendry. Fa manina ty jambo ty mandeha scroll automatique? Efa natao ihany tony jambo tony, fa tsy maninona, averitsika ya. De zay no afaka ah, un, deux, le reverb zany ah ya. Jamba ao hoe ny jamba ao. Jamba ao hoe ny jamba ao. Ny laozana zavana. Ya, ioko jambako, tsy haiko fa jamba ve Mahaleo? Sa Mahaleo mbola tsy natao? Misy Mahaleo tiako be zay a, ohatry le Tsy haiko raha ny ohatran'ny sarotra ihany ilay izy e. Ah, mbola ho soratana angamba ny manaraka. Lasa tsika. Ohatr'izao angambany. Na afaka atao onzième, di bémol onzième, majeur septième. Jamba aho, hoe ny jamba Nilaozana hazavana Tao anaty aizim-pito aho Aizina tsy azo ialana Loko tokana ihany no mba navela ho ahy Dia ny maintimainty izany tsy misy ny ankoatr'izany Ne majeur septième. Faravako taminao no niara-dia fa navelanao ho tazako. Ohatran'ny tsy haiko na fa dièse mineur septième ity tazako ity na atao na atao Re re basse fa dièse ohatran'ny mety daholo ohatra hoe. Tsy navelanao ho tazako na hoe tazako ny lokon'ny fitia nefa ravako. Tsy navelanao ho tazako ny lokon'ny fitia. Hitanareo? Mety izao ilay izy raha faranana majeur septième satria miantso an'izay ilay onzième aketo. Oh, majeur neuvième. Zay. Zay ny androany a dia mankasitraka dia amin'ny manaraka indray amin'ny herintaona indray zany raha ohatra ka tsy misy tampotampoka amin'ny talata na larobia zany a. Dia mirary fety sambatra sahady ho antsika rehetra dia mirary soa dia samy ho tratry ny taona daholo zany. Eny ary. Dia aza adino ny manao partage. Raha mbola misy dia hoentiko manaraka ana aty. Raha mbola misy dia hoentiko manaraka ana ny alahelon-dry. Tsy lavitra no misy an-dry raha mba nanan'elatra akia e.